Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny alarobia 8 oktobra 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 9 oktobra 2025 amin'ny 6 ora maraina. Foana ny filazana fampitandremana amin'ny hamafin'ny rivotra. Entanina hatrany anefa isika mpampiasa ranomasina mba ho malina hatrany. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hanorana malefaka ny maraina. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray ny any amin'ny tapany avaratra, hanonja-be na hery ny ranomasina. Haavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,5 metatra indraindray ny any amin'ny tapany avaratra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, andrahona vitsy. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray ny any atsimon'i Farafangana. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onjy manodidina ny 1,5 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona vitsy. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Anonjabe na hery ny ranomasina. Haavon'ny onjy 2 hatramin'ny 3 metatra, isan'ny rano avy atsimo andrefana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Anonjabe na hery ny ranomasina. Haavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,5 hatramin'ny 3 metatra ny any atsimon'i Intampolo. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, andrahona vitsy, ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray ny any atsimon'i Morondava. Ho avy atsimo atsinanana kosa ny maraina ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onjy 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa ny maraina ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onjy 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, mety hisy tandrifin-drahona vitsy indraindray ny maraina. Ho avy andrefana ny rifin'ny atoandro ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa ny maraina ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onjy 4,5 hatramin'ny 1 metatra.